Malacat Production. Anisan'ny kolontsaina lovaintsika tamin'ireo razambe. Fianara io mahatafa sady mahalasa lavitse. Tsy tiako ho volany be l'avenir mamy. Misokatso anao izy amin'ny fiaraha-miasa, manjay anao izy isan'andro. Fahazoako kity ao no sady hay atokisa. Tsy voatery fianara avao fa na fialamboly koa. Miaro ty ajay mba tsy ho azo ty herisetra. Ho anao lay hiara-hiasa ao fa tsy ho anenenanao ty ao. Fa ONG Bel Avenir manampy anao izy amin'ny fiainanao, manampy anao amin'ny fianaranao. Fa ONG Bel Avenir tsy mitsatsa mihitsy manasoa anao fa indrindrandrindra amty ho avinao. Misy centre d'accueil éducatif et musical na CACEM izay ahitana activité maro samihafa anatiny ao. Ny ahitana ny ONG Bel Avenir dia Toliara, Antsomadiro, Mangily ary ao Fianarantsoa. Manabetsa iaby indrindra mila fanampia. ONG Bel Avenir zao matoky anao na niveau social na environnemental. Saotra misy anao manampy anay aja toy na amin'ny fitezaja fanampia iaby re. Klasy manjiko, sport, loisir are. Maro tsy voatanisa ty soa natao e. Manampy anao iaby e. Ho an'olo zay mila solution, manampy anao. Manampy anao iaby e. Maro opportunité ao mety ho hitanao. Manampy anao iaby e. Ho an'olo zay mila solution, manampy anao. Manampy anao iaby e. Miavy abaka miandro tsy tara, miavy abaka, miavy abaka miandro tsy tara, miavy abaka. Oh. ONG oh. Fa ONG Bel Avenir manampy anao izy amin'ny fiainanao, manampy anao amin'ny fianaranao. Fa ONG Bel Avenir tsy mitsatsa mihitsy manasoa anao fa indrindrandrindra amty ho avinao. Misaotra indrindra ny ekipa ny ONG Bel Avenir amin'ny fahazotoana miasa amin'ireo soa rehetra vita nandritra an'izay 20 taona ny orenany ONG Bel Avenir izay. Malacat Beatmaker. Fa ONG ONG Bel Avenir, éducation comme moteur de développement.